Tafakatra avy dia avy nitany ireo sitrana tamin'ny aretina coronavirus izay misa 20% an'ny androany raha nitatitry ny CCO fandresena ho an'ny fomba fitsaboana malagasy izany satria nanaraka fitsaboana tamin'ny alalan'ny CVO avokoa ny 65 amin'ireo sitrana ireo izay avy any Toamasina avokoa. Olona fito no nahiditra mponja vonjomaika mikasika ilay raharaha vatomamy 8 miliara ariary rehefa nandalo teny anivo ny fitsarana manokana misanany kolokolona ny paka omaly fanaparapahefana fanomezana tombo manokana fanaovana kolokoly fampiasana osoka no iampangana azy ireo anaovana fanadiadiana ihany koa ireo orinasa nahazo ny tsenam-barotra sy ny olona hafa nanamory ity tsy fanomezana tsena tsy nisy tolobarotra ity. Natratra iray alina ny isan'ny fitarainana voarain'ny fidina ny tahirim-pirenena ho an'ny fampandrosoana mikasika ny hetsika tosika famena ho ny Italia Jeneraliny. Misy amin'ireo fitarainana no mitorika momba ny tsy fahafenoandreo mpisitraka ny fanampiana ny fepetra mafianakaviana marefo azy ireo. Mampitarain'ireo mponina ny faratsian'ny lalana amin'ny kommune Andranovao distrikan'ny Manjakandriny miteraka fahasahiranana ho an'ireo mponina na amin'ny fafana mivezivezy na amin'ny famatsiana sy famoahan'ireo vokatra anatin'ity kommuna ity io faratsian-dalana io. Manatra ny abato klasy tokovavy tonga soa indray anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manasa antsika ihany koa anaraka izany sihatra amin'ny farany. Araka ny hinarantsika azy tao anatin'ny lohateny teo dia fakatra avo dia avo nitany ireo sitrana tamin'ny aretina coronavirus ho an'ny androany rehefa nanaraka fitsaboana raha nitatitry ny mpitondra teniny CCO ny profesora Antamarie Daniela Vololtina samba nisiatra amin'ny nahitana ny trangana coronavirus voalohany teto Madagasikara no tafakatra 20% ireo sitrana tao anatin'ny iray andro fandresena ho an'ny fomba fitsaboana malagasy ihany koa izany satria nanaraka fitsaboana tamin'ny alalan'ny CVO avokoa ny 65 amin'ireo sitran'ireo izay avy any Toamasina avokoa fanampanazavana vetrany. Sambany hatramin'ny nitrangany ny valana aretina coronavirus teto Madagasikara hatramin'ny volana Martsa no tafakatra hatrany amin'ny 20% no sitrana tao anatin'ny iray andro manerana ny nosy. Raha ny fanazavan'ny mpitondra teniny CCO dia ny 65 amin'ireo marary sitrana ireo dia nanaraka ny fitsaboana na ny traitement tamin'ny alalan'ny CVO avokoa. Ny vaovao eto am-pelatanana zany a tamin'ireo olona 20% sitranareo a dia 65 no nampiasa ny COVID organics. Izay zany ny tarimarika eto am-pelatanana. Dia saraky ny tena hoe mahafaly ny mizary zany satria izay vao nisy an'izay a hoe 20% ny sitrana ary 50 zany ny tranga vaovao a dia tsy nisy ny nodimandry a ny forme grave a dia anakifito ny ampy iray 6 momaly dia ny ampy anakiray 3 any bevelatanana 4 ny morfeno ary mampahery koa ireo marary sy mbola andalam-pitsabona e mampahery ny marary sy ny fianakaviana rehetra zany a indrindra ireo ilay misy soritra retina ary singanina amin'izany ireo ilay forme grave anakifito ireo ireo zany tena miady amin'ny aretina ankehitriny a dia mampahery ny fianakaviana sy ny marary zany a angatana amin'andriamanitra mba ho sitrana soma tsara tahaka anazy 20% mianaka izay nitononona tamintsika tamin'ity andro anio ity izay tena mahafaly tena mahafaly loha ny vaovao indrindraindrindra ho anay mitatitra azy ity isan'andro isan'andro eto a. Ny isan'ny olona vaovao voatily mitondra tsimoka aretina coronavirus a dia 50 ny isan'ireo olona sitrana kosa dia 20% ary ny nodimandry dia tsy misy a ny forme grave a dia ny ampiray zany hoe lasa 7 izany ka toy izao ny fitambaran'ny tarimarika
telo dimanjato sy arivo zany a reo olona nitondra ny tsimokaretina coronavirus sy mbola mitondra izany tsimokaretina satria ao anatin'izay ny efa sitrana sy ireo mbola tsaboana dia mizara ho 77 mbola ao anatin'ny fitsaboana zany a 80% no efa sitrana ary 80% no efa nodimandry ny forme grave moa izy tsika dia anaky 7 ny 20 tany efa ny riva tsinanana ary ny anaky roa anaky efatra azafady dia avy teo a Tomasina izay no mahenina 50 azy izay no mahenimpolo zany a ny tranga vaovao a izay hozaraina amintsika amin'ity andron'io ity ny isan'ny olona Atreto tsy mbola misy ny olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus amin'ny faritra Vatovavy Fitovinandry raha ny fanambarany prefekturan'ny faritra nisy ny volana May ny olona miisa 29 5 tao arian'ny fitiliana natao dia vao marina ara-dalàna fa tsy misy mitondra ny tsimokaretina coronavirus izy ireo na izany aza no mafisy ny ministry ny asa Gel Ramampy hatrany tokony hitandremany mpony ao Vatovavy Fitovinandry amin'ity aretimando izay ity fanazavana Si olona 20 na yehina hotratran'ny coronavirus tamin'ny faritra Vatovavy Fitovinandry tamin'ny volana May lasa teo araka ny tatitry ny prefekturan'ny faritra dia nirosoana avy hatrany ny fanaovana ny fitiliana azy ireo tsiankanavaka amin'izao fotoana izao efa nivaly avokoa ny fitiliana ho an'ireo olona ireo ary voamarina fa tsy misy mitondra ny otrikaretina coronavirus izy 20 ireo ary tsy mbola misy ihany koa Trangana coronavirus ao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinandry. Efa manomboka miverina tsikelikely moa ny fiainan'ireo mponina andavanandro amin'ity faritra ity amin'izao na dia mbola maro aza ny miaina ao anatin'ny fahaseranana. Manoloana izay moa dia tonga teny antoerana nanome hery ny mponina solotena ny fitondram-panjakana ny ministry ny asa sy ny fampananana asa Gisel Ramampy. Natra teriny nandritra ny fionana tamin'ny mponina tamin'izany tao manakara ny tokony hitandremany rehetra amin'ity aretimandoza ity sy tokony anajana ireo fepetra rehetra efa napetraky ny fanjakana amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana aloha voalohany indrindra e fa zahay ministra ny travail emploi fonction publique et loi sociale no manatanteraka an'le hiraka ty nony le aretina izay misy moa zany marina fa mbola tsy misy an'le aretina aty amin'ny faritra asika soragnan'andriamanitra fa misy foana ihany fiatraikan'izany aretina izany ka dia akatony tonga eto koa izay ampafantatra ny vahoaka aty amin'ny faritra zany a Vatovavy Fitovinandry a indrindra eto amin'ny distrikany manakara moa zao no misy anay amin'ny prefekturan'ny manakara fa hoe tsy manadino ny vahoaka aty mihitsy ny fitondram-panjakana Fa olona 7 voakasika akaiky tamin'ny raharaha vatomamy mitetina 8 miliara ariary dia anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena no nahiditra mponja vonjomaika omaly rehefa nohenoana teny anivon'ny pak teny amin'ny 7 hektara anisan'ny ampangana azy ireo ny fanaovana kolokolo sy firaisana tsikombakomba ny fitsarana an-tampony sy naniasy sy jikosa no mandray an-tanana ny mikasika ny ministry ny fanabeazam-pirenena teo aloha Rija Soandriamanana fanajajiana Ny volana May teo no nivoaka ny resaka teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mahakasika ny fividianana vatomamy hozaraina ireo mpianatra vola mitetina 8 miliara ariary io tetibolana tokana hividianana vatomamy io niteraka resabe ny fisian'izay tetibola izay niroso tamin'ny fanaovana ny fanadiadiana ny teo anivon'ny bianco noho ny faharaisan'izy ireo fitoriana tsy mitonina anarana ny alarobia teo kosa no tonga teny anivon'ny fitsarana misanany ady amin'ny kolokolo ny raharaha na ny pak ny alakamisy teo no nanomboka ny roso tamin'ny famotorana sy fiainoana ireo voankasika akaiky amin'ny ity raharaha ity ny teo anivon'ny pak olona 8 voankasika akaiky tamin'ny raharaha no nohenoina 7 tamin'ireo no nahiditra mponja vonjimaika ary ny fanapaha-kevi-pitsarana amin'ireo voampanga 8 ireo moa izany a dia 7 no nentona teto anoloan'ny fampanoavana dia nahiditra mponja avokoa izy 7 menata mianaka ireo a fa ny iray fahavalo kosa dia mbola tazomina eny amin'ny hôpitaly dia miandry ny fivoahany avy eny ny fanohizana mikasika azy voakasika amin'ireo olona 8 voampanga ireo a misy olona 4 avy eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia misy olona 2 avy amin'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra dia misy olona 2 ihany koa ireo nahazo ny
tsenambarim-panjakana nanao an'ilay asa. Anisany hampangana ireo olona fito nahiditra amponjavonjy maika ireo ny fanaovana kolikoly, ny firaisana tsikombakomba, fitoriana tsy mitonina anarana noho ny fisiana kolikoly avolenta no voarainy teo anivon'ny Bianco ka izao noraisiny ny PAC antanana izao ny fanoizana ny raharaha. Maromaro ny fampanganan'ireo olona ireo a, misy ny fanaovana taratasy hosoka, dia misy ny fahazahoana tsaradrariny an'ilay tsenam-barim-panjakana, misy ihany koa ny fanaparapahefana, dia misy ny fikasana anodikodina volam-panjakana mitentina 3.5 miliara ariary, dia misy ihany koa ny kolikoly manome sy mandray. Ny eo anivon'ny fitsarana tampona ny HCJ irery kosa no manana fahefana anasazy ny minisitry ny fanabeazam-pirenena teo aloha Rizasoa Andriamanana tao aoriana nanesorana azy tamin'ny toerana nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ny fiandohan'ny volana jona teo. Ny minisitry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika no mitana vonjy maika ny toeran'ny minisitry ny fanabeazam-pirenena amin'izao. Nahatratra ray alina anisan'ny fitarainana voarain'ny fidina ny tahirim-pirenena ho an'ny fampandrosoana mikasika ny tosika famendry ho ny talia jeneraliny tsy misy amin'ireo fitarainana no mitorika momba ny tsy fahafenoana ireo mpisitraka ny fanampiana ny fepetra mahafianakaviana marefo azy ireo nisy tamin'ireo olona voarakitra tanatin'ireo lisitra voalohany efa nivoaka arak'izany no tsy maintsy no esorina tsy nahazo ny fanampiana mitoetrany ny fanadiadiana mahakasika ireo fitarainana voaray ho iatrany ny teo anivon'ny fito fanajadiana rahantsika amin'io migarina efitsanina. Misy valo alina sy iray hetsy ireo fianakaviana misitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny tosika fameno fitaovana fampiroboroboana ny ady amin'ny kolikoly niarana tamin'ny Transparency Internationale no anisany nampiasaina ny tsirian'ireo mpisitraka ny fanampiana hoy ny fidy na ny tahirim-pirenena ho an'ny fampandrosoana. Anisan'ny paikady napetraka ihany koa ny fametrahana taratasy manokana teny anivon'ny fokontany izay fandreo olona rehetra manao fitarainana raha toa ka misy ny tsy ara-dalàna hitan'izy ireo tamin'ny fahazoandreo fianakaviana ny fanampiana. Amanala ireo fitarainana voarain'ny fidy hatramin'ny androany. Nisy ireo fitarainana voamarina ka nahatonga ny fanafoananaireo mpisitraka sasany tsy ahazo izany fanampiana izany na dia efa nivoaka tamin'ireo lisitra norafetina mialoha aza. Marina voalazanao rehefa mampirisika ny olona rehetrarehetra ny mponina rehetrarehetra ny tompona andraikitra rehetra sy indrindra reo mpisitraka izahay mba tsy salasala mpitaty aminay ny zavatra heverina fa tsy mety dia naharay izay a fitarainana nataontsika hoe plainte hatrany amin'ny ray alina isa na 10,000 plainte. Ny azonay tenenina aminareo dia tsy maintsy traitenay ary omenay lanja daholo ireo fitarainana rehetrarehetra reo. Tsy maintsy anaovana fanadiadiana sy arahana hatramin'ny farany ny fantanterahana zany vokatra zany fanadiadiana izany. Noho izany misy tokoa ny ampahana mpisitraka mihitsana miala ary misy ara tsy afaka akory ny sitraka zay ny ataonay hoe 3 andro mialoha ny ataony afisa azy ka raha ao anatin'ny 3 andro voarainay fitarainana sy vitanay ny fanadiadiana fanamarinana tokony atao dia amin'ny daty anaovana ny paiement dia efa tsy maray ny paiement akory ny olona zany tsy ho any Antananarivo rery fa nitrango zany amin'ny faritra rehetra nanaovana tosika famendro atosika famendro no resantsika. Fa amin'ireo fitarainandreo koa dia ao koa ny tokantrano mieritreritra ny tenany ho tokony ho marefo ka tokony ho sitraka nefa tsy tafiditra tao anatin'ny lisitra. Iny moa zany a dia raisinay tanana la fitarainana fa mafisinay kosa aloha fa tsy ny fianakaviana rehetra marefo zay soratra anarana dia nahazo daholy noho ny tsy fampiny entimanana dia voaterintsika nanao atsotra hoe skorina nomena noty tao daholy arakaraky ny faripiainany ny fananany sy ny toeram-ponenany sy ny asa ataony mandrara ny tsiraray avy. Noho izany a misy tokoa ny olona soratra anarana mieritreritra ny tenanao marefo fa mihoatra amin'ny hafa dia mbola tsy tena marefo loatra izy zay mahatonga ny fidy nandray ihany koa andreny fitarainana ireny. Ampiasan'ireo fitaovana iadiana amin'ny kolikoly ireo avokoa ireo hetsika rehetra ho ataon'ny fidy toy ny fitsinjarany ireo fanampiana rabola ny fandraisana mpiasa na ihany koa ireo tolotrasa samihafa. Manamora ny fanaramaso ny fomba fiasa sy ny fampiasana ireo vola ho an'ny sehatry ny fiahiana ara-tsosialy izany raha ny fanazavana.
notatezana joan ni fano vatu ni piaramia sa tom ni feed sini Transparency International mikas kenya dem ni kulkul. Anuka iverna ni sivem ropul zuna ropul ambroarivu izau ni fafan mangataka visa enyanivu ni TLS rani fanabarana na vokani masivoni Franza etu Madagascar voafecha mni skadznulna vitsivitsy anefalo ni fangatana visa yu isanzany ni pianat ni vady amanjanaka ni teratany frantsay ireo amonjara rapianaka vina piasa sin fangatana visa iverna odi any Frantsa iverna isokatra kosa ni fangatana ni visa ho any rehetra rehefa miverina milaona ni sidina nabakabaka mahazatra mampifandray any Frantsa sy Madagasikar misokatra manomboka amin'ny fitora sasany hiatra amin'ireo ora tolakandro ny fitoerana mandray izany fangatana visa izany raha ny fanazavana voaray hatrany teo anivon'ny TLS izay. Wani pedi ni social kosa de ni surna ritsy mahazo mivarotra amin'ny 70 zona ireo mpivarotra amorona rabe mengeny amin'ny roso hatreo amin'ny sika Manalakely lasa lony fanesorana ireo mpivarotra araka ny fitarainan'izy ireo raha toka ny 70 hatramin'ny 60 zona ihany no tsy afaka mivarotra izy ireo raha ny fampafantarana natao tany ampiandohana mangataka ny amelana azy ireo hivarotra hatramin'ny 80 zona ireo mpivarotra eny antoerana fanadiadiana rantsika amin'ny Irina Sora Manamboitra Sivrasata. Namoka noti ni amin'ny tsifafana ireo mpivarotra mandinana nanalakely ivarotra ny teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra nanomboka ny 70 hatramin'ny 60 jona noho ny fanatanterahana ny maso manoloana ny arabe ny fahaleovantena ny andro ny 60 jona. Efa nanaiky ireo fandaminana avokoa ireo mpivarotra voankazo ko fanesorany orana nambaran'izy ireo. Ny sabotsy teo anefa dia nesorin'ireo polisy munisipaly avokoa ireo mpivarotra amoron-dalana manoloana ny roso hatreo amin'ny sika manany kosmos sy nisy akory ny fampafantarana amin'ny aloha ireo mpivarotra ireo. Ireo mpivarotra manoloana ny roso sy ny kosmos irery ihany anefa no voankazo izay fanesorana izay raha toa ka afaka nivarotra kosa ireo mpivarotra amoron-dalana amin'ny toerana avo. Agaganay tompoko a ny mpivarotra rehetrarehetra manerana ny nosy mivarotra daholo nefa izay parti an'ity roso sikasikama ty a tsy afaka mivarotra faroany izay dia alaina ny entanay mijaly loatra ny vahoaka mampalahelo madinika nisy ireny ny fiobohana firy volana tapitra ny vola tahirin'ny olona tsisy hohanina ny malagasy ny madinika mpivarotra amoron-dalana ankehitriny roany zay nefany a ny fety akaiky tsy mihinankanina ny zanakay mijaly zay. Mangataka ny amin'ny mba hahafahan'izy ireo mivarotra indray araka izany ireo mpivarotra voankazo izao fanesorana izao ary mangataka ny mba hamerenana ny entany ihany koa raha ny fanazavany hatrany. Androano zay tsy mahazo mivarotra ka hatramin'ny 27 nefa izay a izay hitanareo zao izay a izay tena tsy manana izay na neriarina nerizato ary zanakay izany tsy mihinankanina izay mandoa fatrany izay mandoa vidinjiro ny zanakay a andoa ekola izay tsy manana nefa izay tsy mahazo mivarotra ny any amin'ny sary lalàna nefa mahazo mivarotra daholy fa manomboka eo amin'ny eo eo tsy mahazo mivarotra ka hatrany amin'ny kosmosy any munisipal manalanay eto munisipal izay rehetrarehetrareo tsisy mivarotra daholo zay tsisy mitady vola tsisy fanazavana fana hoe ahoana fa hoe miala nareo dia amin'ny 27 nareo miverina tokony tsy atao an'izany lay mpivarotra izany fa tokony hoe raha alana ary izay dia homena plasy zay ngay makasisiny fa tsy any ampivoanarabe izay mivarotra e makasisiny izay misy andanan'olona dia maninona izany hoe izay reriny tsy mahazo mivarotra fa maninona ny any atsary lalàna ny any Analakely ny any Sotro mivarotra daholy fa izay reriny tsy mahazo mivarotra. Mampitaraina ireo mpona ny faratsiany lalana amin'ny komuna Ranovao distrika ny Manjakandriana miteraka fahasahiranana ho an'ireo mponina na amin'ny fahafahana mivezivezy na amin'ny famatsiana sy famoahana ireo vokatra ao anatin'ny komuna izay faratsian-dalana izay niara-ny sala tamin'ny fanamboarana ny lalan'ireo mponina sy ireo mpandraratany antoerana mahana amin'ny ampahany sy vonjomaika ny olan'ny fivezivezena fanajadiana ry antsika amin'ny narindra tiana sy omegarina efitsaona. 5 kilometatra mialan'ny kommuny Sambaina no misy ny kommuna Andranovao izay mbola lalatany ranoray no makany antoerana. Na dia tsy lavitry ny renivohitry ny distrika ny Manjakandriana aza nefa ity kommuna ity dia mitoka monina noho ny faratsian-dalana raha ny fitarainandreo mponina. Mirefa 8 kilometatra ny lalana ao anatin'ny kommuna ka 50 isanjato ny lalana dia tena ratsy avokoa. Misy fetraikany amin'ny fafana mivezivezy indrindra amin'ny famatsiana ireo entany ilaina na amin'ny fiainan-davanandro anefa io faratsian'ny lalana io. Miakatra avokoa ny vintinetana rehetra ny toerana
anisan'izany arina fandrehatra. Noho io faratsiny lalana io, manararoatra amin'ny fampiakarana saran-dalana ihany koa ireo mpitatitra. Ilay lalana aloha tena sahirana izay amin'ny famahana vokatra. Vokatra tokony mbola misontsontra amin'ny vidiny nefa lasa mora be amin'ny anaovam-pandrarahana azy amin'ny lalana ratsy. Lalana tokony atao adin'iray eo na adin'iray sasa zany lasa adin'ny efatra. Dia tena problema be an'ilay mpamokatra mihitsy. Vokatra taminay izany tena tsera ny vokatra ato. Miakatra ao Antananarivo. Dia ho an'ilay pepenina koa izany alaina mora ilay izy avy any Manjakamiadana tonga aty anay avy sasaka. Tena misy fiatraikany be tokoa eo amin'ny vidim-piainana aty aminay indrindra indrindra amin'ny PPN satria tena ratsy dia ratsy ny lalana. Ka eo amin'ilay frais izany tena ataon'ilay mpandraharaha goavana be satria ilay lalana tena tsisy azo anoharana mihitsy fa tena ratsy tena ratsy. Izay izao any Manjakandriana makaentana dia raisina efajato sy roa hatra siramamy. Siramamy izany tena hita be resaka PPN. Dia amidinay 3000 satria ilay frais tena mitangana be. 3000 isaky ny gonony alain'ny ny frais anay no alain'ny ny tompona fiara mitondra anay. Sary bo koa toraka izany raha raisina 2000 sy iray alina izao hoe tia toerana. Dia alain'ny mpandraharaha noho ilay lalana izany dia lasa misolotra 5000 sy iray alina alain'ny tia toerana ilay izy. Nanapa-kevitra ny roso amin'ny fanarenana ny lalana amin'ny hery manokana noho izany ireo mponina sy ireo mpandraharaha tia an-toerana no ny irifiry ateraky ny faratsian-dalana. Nisy ny asa tana maro izay antsitrapona ataon'izy ireo ho fanamboarana ny ampahan-dalana tena ratsy. Mbola olana ho an'ny kommune Andrano Vao ny tsy fampian'ny fitaovana ahafahana manamboatra ny lalana. Ao anatin'ny efatra herinandro izay nanao lalana. Ny taniko ny vahoaka teto anivon'ny kommune izay andraiketako dia nanao maimaim-poana tsy misy takalony izy ireo fokontany anankitelo. Kanefa izany tsy vitan'izy irery fa nisy fiaraha-miasa amina kamionera maromaro eto anivon'ny kommune izay matsapa fa tena ilaina tokoa ny lalana izay andehanan'izy ireo isan'andro isan'andro. Ny olana tena hoe tsy hahafahan'ny kommune manamboatra ny lalana zao ankehitriny dia ny eo amin'ny resaka ara-materialy. Tsy ampy ny materialy anaovana ny lalana. Na eo amin'ny resaka vato izany, na eo amin'ny resaka fasika. Ka eto tena ny mba miangavy anareo fitondram-panjakana. Naharitra efatra herinandro ny asa fanarenana ny lalana tamin'ny fandraisana anjaram-poana tamin'ny alalan'ny asa tana maro. Vokotany telo amin'ny kommune Andrano Vao no misitraka ity asa fanamboaran-dalana vonjimaika ity. Manao antso amin'ny fanjakana izy ireo mba hanampiana amin'ny fanarenana ny lalana aty an-toerana. Miteraka fatsiantoka goavana ho an'ny sehatrara toekarena ny fahasimbanitra fotodrafitrasa raha vao misy ny loza voajanahary eto Madagasikara araka ny tatitry ny CPGU napetraka arak'izany toro lalana nasionaly mikasika ny fananganana fotodrafitrasa mahatanty ireo loza voajanahary isoroan'ireo fahasimbana miverimberina voakasika ity toro lalana mikasika ny fenitry ny fanorenana ity avokoa nareo trano fipetrahana nareo fotodrafitrasa mpanjakana raha ny fanazavana hatrany. Fanajadiana misarana mikarana fijanona. Rafitrasa ara-panjakana natsangan'ireo tetikasa lehibe ihany amin'izao fotoana izao no manaraka ny fenitry ny fanorenana mahatanty ireo loza voajanahary araka ny tatitry ny CPGU vokany goavana ny fiatraikan'ny loza voajanahary amin'ny faharavanana fahasimban'ireo fotodrafitrasa tafakatra hatrany amin'ny 5700 ny fahavoazana ara-toekarena ateraka ireo fahavoazana ara-fotodrafitrasa ireo. Napetraka arak'izany ny toro lalana nasionaly mikasika ny fanorenana matanty ny fiatraika ny loza voajanahary. Misy ireo faritra tokony arahina na ho an'ireo tranon'olontsotra na ho an'ireo fotodrafitrasa ara-panjakana. Araka ny tatitry ny CPGU, any amin'ireo faritra lasibatry ny loza voajanahary matetika no asiana fampiarana ny fananganana fotodrafitrasa manaraka ny fenitra. Anisan'ny resahana betsaka ny ataontsika hoe bâtiment à l'usage familial, dia nametrahana toro lalana manokana ao anatin'ity norme ity ny ataontsika hoe construction des bâtiments à l'usage familial na le trano ipetrahan'ny olona ireny izay tsy ilaina ingénieur na bureau d'étude. Dia ao anatin'io izany a, izany hoe misy limite ihany aloha kanefany a, satria le trano izany a ao anatiny ataontsika hoe R+2 ihany no afaka mampiasa ny guide io, dia ny surface tsy mihoatra ny 250
mètre carré zany ny trano orona afaka mampiasa ny gudio fa ny akotr'izay moa zany dia tsy maintsy manaraka n'ilay norma ty aloha ny fananganana fototrafitrasa. Ampitoviana lenta ny faripahalalana ireo mpisehatra amin'ny fanorenana, nisy ny fampiofanana ny tanterahana tamin'ireo anjeniera amin'ny sehatry ny tao zava-baventy izay tanterahana eto Antananarivo, anamorana ny fampafantarana ireo fanovana sy ireo fepetra samihafa mikasika ireo fanorenana manaraka ny fenitra sy mataty ireo loza voajanahary ity fimpiofanana izay aritra roa andro ity ho intoanivo ny CPGU na ny cellule de prévention et gestion des urgences. Dia kosarisika izao anaraka ny zanam-pandaharana resabe. Ny pejin'i Patrick Rarimanana sy ny www.gazpatriote.com miresaka mahakasika ny mahirilanto manandafy. Tazomy mamponja vonjomaika ao Ambalatavoangy Tomasina. Voatana mponja ao Ambalatavoangy Tomasina nanomboka ny fiandohan'ny tolakandron'ity zoma 5/20 jona 20 ity mahirilanto manandafy. Zanaka lany ilay mpanao politika goavana sady filohana antoko manandafy rakotondriny. Fanalambaraka mpahabe maso nampiasana fitaovana informatika no anenjehana azy. Docteur Benesse Arisson Sébastien, senatera perlasa no nitory azy sy nangataka ny anaovana ny fanadiadiana ny raharaha tao Tomasina. Mamoaka hevitra ny mpisera isan'izany ny serasera eo anivon'ny zandarimariam-pirenena hoe dia mbola namorona sy nizara nanaparitaka vaovao tsy marina ihany koa ka nitarika fikorotana an-tsaim-bahoaka tato anaty tambazotra sosialy. Tsy misy idira mampanao politika na zanaka manao politika azy fa ny lalàna natao any rehetra. Mihiboka, mamantatra ny marina tokony atao. Izay no valiany Nadiara Olomanalina hoe nisy olona ambony nanozona vahoaka malagasy izay tsy misotro CVO ho faty teto tsy ela efa nisy fitoriana. Nisy ihany koa nangalatra sy ny filoha teo aloha ary nanopa sy nanozona filoha teo aloha ho faty. Andro fitorian'ireo. Efa nisy voasambotra ve tompoko ireo olon'ireo? Mahakasika ity raharatsy ihany manontany fotsy sy tsotsy hoe olona anankiray ihany ve ilay docteur Benesse candidat député tamin'ny taona 5/18 sy docteur Benesse sénateur mahavoaroroy any mahelanto manandafy ity. Ny pejin'i Abraham Razafy mampafantatra raharaha vatomamy 8 miliara ariary olona fito na hiditra mponja vonjimaika. Vatomamy mitetina 8 miliara ariary, savony sy bidon mavo mitetina 10 miliara ariary. Efa nomendreo orinasa nahazo ny tsenam-barotra ny ampahany amin'ireo entana na dia mbola tsy voalohan'ny ministera aza ny vidiny ary efa natao ny dingana amin'ny fividiananaireo entana ireo. Tompona andraikitra ambony maro teo ministeran'ny fanabeazam-pirenena no niakatra pakina ny fitsarana anjerika ny kolokoly androany. Anisan'ny ahina ho tafiditra anatin'ny tsiraray ity ny ministra teo aloha ny DGEFA, ny DAF, ny PRMP. Anaovana fanadiadiana ihany koa ireo orinasa nahazo ny tsenam-barotra sy olona hafa nanamora ny fanomezana tsena tsy nisy tolobarotra ity. Fanaparapahefana, fanomezana tombony manokana, fanaovana kolokoly, fampiasana osika no ampangana azy ireo, nampidirina mponja vonjomaika avokoa izy fito ireo ary miandry ny fitsarana avo ny ministra teo aloha. Ny pejin'i Patrick Rarimanana mampafantatra tsara lalàna ny rodana tampoka ilay tranobe. Ny rodana tampoka ilay tranobe amoron-dalana nisy ny tranombarotra ZZ Center teo aloha eo tsara lalàna Antananarivo. Andalam-pandrodana ny trano io ka ny ampahany amin'ireo rihana sy rindrina tsy mbola voarava no nirodana tampoka ny farany tolakandro teo tsy nisy ny naratrana fahasimbanjavatra tamin'ny fotoana ny anjerany. Ny pejin'i Patrick Rarimanana trano eo amin'ny sarin'ny zandarimariam-pirenena nampafantatra tsaraitsaity betroka da aly vao avy ny gadra tratra ambodiomby nangalatr'omby. Tratehaka ambodiomby teo ampangalarana omby tao Edazo fokontany Ankomanga komunina Tsararaitso distrikan'ny Betroka ity da aly vao avy nivoaka ny fonjy ity ny alin'ny 7/20 jona 20/2020 tenin-dalana hoentina hiazo ny biraon'ny brigadin'ny zandarin'ny Betroka ilay da aly no voalaza fa nararoatra nitsoaka rehefa tonga tao amin'ny toerana antsoina hoe kininitokana tamin'izay izy no voatifitra ka maty. Ny pejin'i Edi Rambokaso mampita vaovao nalotra mangoro mitohy hatrany ny fanadiovana ny lakan-drano etỳ Ampary kely izay arahan'ny kômuna Ambatondrazaka renivohitra sy ny fiadidiana ny faritra loatra mangoro
mandray ny andraiky ny any koa ny mpitandro ny filaminana amin'ireo olona minitsy sy manao aritava eto Ambatondrazaka renivohitra ny andro n'izy masivy ambiny folojona roapolo amby roa arivo. Nahitana fiainana ny vidimbary tato anatin'ny herinandro vitsy izay raha hoany teto andrenivohitra. Raha ny fanazavan'ireo mpivarotra dia nahitana fiainana ny vidin'ny varina farana rehetra ka izay no anisan'ny tarika ny fidiana ny vidimbary vokatra avy eto an-toerana. Raha ny makaolika dia fatafidina hatramin'ny 17,700 ny kilaora efa nihoatra ny 2,000 izany teo aloha, 15,780 kosa ny kilaora ny vary gasy ary 9,700 ariary ny tsipala. Raha ny tatetsy amin'ny tsenam-bary eny Anosiberaka ity fanajadiana hoentin'ny zakandriamahery sy rivo randrenarijaona amintsika ity. Raha tsy nitsahatra nampikaikaika ny mpanjifa ny fiakaran'ny vidim-bary hatramin'ny fiandohan'ny taona ary vo maiky ny aniakatra hatrany izany tamin'ny vanim-potoana ny atombonin'ny fitranganin'ny coronavirus teto Madagasikara dia efa nahitana fiainana izany vidim-bary izany ankehitriny. Nahitana fiainana avokoa ny vidim-bary na ny varina farana na ny vokatra avy eto an-toerana raha nita teny amin'ny tsena nanosy be androany. Raha nambaran'ireo mpivarotra moa dia tato anatin'ny roa herinandro ny tena nahitana izay fiainana ny vidim-bary izay. Fiainana ny vidim-bary avy amin'ny fidinina ny vidin'ny vary na farana rehetra. Nanaraka fotsiny arak'izany ny vidin'ny vary avy eto an-toerana. Raha ny vidim-bary makalioka ohatra dia 17,700 ny kilao. Raha nitandroany izany hoe efa niena ho 8,800 ny kitapo. Raha efa tafiakatra hatrany amin'ny 1,500 ny kitapo ny volana martsa sy aprily teo. Ny vary gasy avy ao Manalalondo kosa indray dia niena ho 15,700 ny kilao na 2,600 ny kitapo. Raha efa tafiakatra hatrany amin'ny 1,500 ihany koa ny kitapo ny volana martsa sy aprily teo. Ho an'ny tsipala kosa indray dia efa niena ho 8,700 ny kilao ary 4,800 ny kitapo raha efa tafiakatra 1,500 ny kitapo ny volana martsa. Ho an'ny vidin'ny vary avy any ivelany kosa dia 7,800 ny kitapo ho an'ny stoky avy ao Afrika Atsimo raha 2,700 ny kitapo ho an'ny stoky avy ao Inde. Samy efa nanomana tetibola hividianana fanomezana ho any iray avokoa ireo ankizy renim-pianakaviana sendranay teny an-tsena teny androany. Nisy mihitsy azy ireo efa nanangona vola mialoha ahafahana manolotra fanomezana ho any iray mpianakaviana ao anatin'ny fanamariana ny fetiny iray ho amin'ny rampitso na izany ary somary mangingina tsy mitovy amin'ny fetiny ireny ny fanjifan'ny olona fanomezana ho any izao fetiny iray izao. Rinasora manamboatra sivra satanona anao ny fanajajiana. Efa samy nanomana fanomezana sy mofomamy ho an'ny iray avokoa ireo olona sendranay androany ho an'ny fetin'ny iray rampitso. Ho an'ity tranombarotra ity izay ahitana fanomezana maro dia anisan'ny be mpanjifa tao amin'izy ireo ny mug personnalise na afaka asiana soratra ireny. Manomboka amin'ny 3,000 hatramin'ny 8,000 ny vidin'ireo fanomezana azo atao fanomezana ho an'ny fetin'ny iray. Be mpividy eo zao a mug ny tena safidin'ny olo amin'ilay izy personnalisena ilay izy dia tonga dia misy hoe papasy ihany dia miavaka sady ilay mug nenay a tsy miala mihitsiny na sasaina ary tsy miala dia tonga dia souvenir azo atao hoe mandrakizay mihitsy zany mandra-pahavakely mug. Akory zay a ilay médaille misy an'ilay hitanareo médaille trophée io ireny koa zao tian'ny olona revo resaka misy le phrase touchant mena papa reny zany reny ny tena safidin'ny olona ato 3,000 misy hatramin'ny 80,000 raha ampitana amin'ny fetiny reny aloha tamin'ny fety reny betsaka be da be fa fetiny ray koa nefa ny tena be olona be any zay zao nanomboka une semaine avant ny fete de père be da be ny olona ny vidy. Toy ity tovavy iray ity izao dia mega no nosafidiany teto atao fanomezana ho an'ny rampitso. Toy ny tamin'ny fetin'ireny dia efa nanomana vola hividanana fanomezana ho an'ny iray ihany koa izy. Eritreretiko atao kadeo mbola vao mijery aloha fa mbola tsy fantatra reny mega ireny zao tsara satria ilay izy misy texte personnalise ilay izy dia ohatrany hoe mba hanehoana ny fitiavana ho an'ny dadako ilay izy.
Smart nanginina tstunt am ni fetten ni ren ni fans fani reul na ni fan mezan tenem ni rochan bach chan la louvanei antwanti. Anatateraka fanadiovana ny commune Antananarivo renivohitra sy ny commune Ambohimangakely eny soamanandrarana sy mahazo anisorana ireo mpivarotra tsiaradalana sy ny fandorenana tsiaradalana tafiditra ao anatin'ny fandaminana ihany koa ny fomba fiasan'ny mpitandro ny filaminana izay ny zandary etsy ankilany ary ny polisy etsy andaniny. Nanatanteraka sy ny fifanaraha-mpiara-miasa ahafahana mitantana miaraka ny sisintany manamorona azy ny commune Rotonta iarahantsika amin'ny misaina lamindrainy Sirivo. La métrique fiaramiasa vaovao ny commune Antananarivo renivohitra sy ny commune Ambohimangakely ahafahana mitantana araka ny tokony ho izy ireo vokatany manamorona ny sisintany ny commune Rotonta. Anisan'ny voankasika izany ny mahazo sy soamanandrariny. Misy vokatany vitsivitsy tsy voasahana mihitsy mantsy noho izy manasaraka ny commune Rotonta. Fiaraha-miasa amin'ny ao amin'ny resaka fanadiovana ny tanàna satria misy ny tambarana eo Soamanandranina sy eo Mahazo a izay misy côté ilany misy amin'ny polisy pirenena dia ny côté ilany misy ny gendarmeria dia fiaraha-miasa tamin'izay no nataona signature ny rano. Ny fiaraha-miasa dia hatramin'izay ohatra nisy ranatsikatina ireo ny polisy ary ny côté kaiky ny BOA gendarme aty Soamanandranina dia ohatra nisy toerana kely a à peu près 100 mètres teo izany lasa hoe dans le vide. Dia izay no fiaraha-miasa nataonay androany a mba hanalana koa ny tsena amoron-dalana sy ny resaka constant illicite a ho analana ialan'ny tohana rehetrarehetra amin'ny nationalité mba halalaka ny lalana. Aorian'ny fetim-pirenena no fantatra fa hiditra amin'ny fandaminana ireo torana ireo ny commune Rotonta tanterahana omaly nisy ny fifanaraham-piaraha-miasa teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny commune Ambohimangakely. Mitaraina noho ny fiparitahan-drano maloto mamoaka fofona maimbe avoaka ny orinasa afaka biray ny andraharo ny mponina amin'n'ity fokontany ity manay ny fahasalamana izy ireo ny mponina noho ny loto sy ny fofona miparitaka efa hoeritaona izao ahina ho tonga hatramin'ny homamiadan'ny ra ny fiainana isan'andro amin'ny loto io raha ny nambarany solotenany ireo mponina izay efa nanantona mpitsahabo fitiavana Donny Hivra Sata. Raha vao tonga eny amin'ny faritra misy ity orinasa fakaba iray eny andraro ity dia manentoento ny fofona maimbo be manerana ny tanàna fofona ny ainany mponina efa hoeritaona izao. Ankoatra ny fofona tsy azo iainana tonga ny an-tokantrano ny mponina sasany ihany koa ny rikany rano maloto. Misy ihany koa ny mahakasika mivantana ny sekoly ambaratonga fototra eny an-toerana. Rehefa jerena rano mivoaka amina bizo amin'ny foditrano ilay orinasa lehibe ity rano maloto ity. Ny olona ety amin'ny fokontaninay izany tompoko dia efa elaela angamany avy eo amin'ny tapataona eo na heritaona eo ty zavatra ity ny tranga misy rano produit simika avoaka amin'ny orinasa ka izy io rano maimbo be dia hitanareo angama mivadika maintimainty be io dia na ny akoho na ny vorona na ny biby zavatra mananaina sahala aminy hoe trondro mipirina io tatatra io feno mipirina io taloha feno trondro kely feno fozahorana fa tapotra maty daholy amin'ilay produit simika dia ndrepandeha reny anatina manam-pahaizana hoe momba n'ity lay fofony ity dia nyteny izany lay manam-pahaizana hoe io izy izy a tsy maninona fa mety ho zakanareo amin'izao fa afaka dimy taona eo na folo taona eo a ho azony kanserany ranareo na homamiadany ra fa zay efa ela ny tamibava amin'ity fofona maimbe ty tompoko ka miangavy zay ianareo mba reglo igny anty fiainany fa dia mijaly zay efa tapataona mahery zay. Efa imbetsaka ranao fitarainana momba ity ny mponina tony teo anivo ny fokontany saingy voareraritratra any hoy ny fanazavana tahaka izany ihany koa ny valiteny azo amin'ny orinasa. Taraina aminareo andriamatoa be ny tanàna taraina aloha zay tao amin'ny fokontany lazay ny fokontany fa hoe fa miarakara izy e isaky ny hetsika zay saika hoe i grevy dia niteny ny eo amin'ny folana mody namoaka taratasy apetany ampetadriny hoe amin'ny volana maritra amin'ny farany io zao tsika efa volana anona mbola tsisy tokontany efa vaomaika tena masiso ny ankizy kely eto an-tanàna dia vonsery daholy tsy anona zany fa misy ray aman-dreny eto vonsery daholy ka mangataka izay andriamatoa be ny tanàna ianao nitaraina anay midina toatoerana fa manontany zay aho lazay fa nisy délégué niditra tao lazay mifafizao tao ka tsy haiko ny olona irahanao angamany a mety mitatitra vilany eny aminao manainga anao koa zay raha matoa
ministère en tout lien, femme sale, zé, et au potanan, et au tan arrivé, vous avez fait un nanaro, m'sale en tirant ma petite. Les canadiens ne font pas ni zé, c'est un candidat, ni tion, ni tamis sultan, ni ponas, ni panogazet, ni tout plan d'extra, et net en entouran, ni zananat, ni propoctan, zé, c'est un guinidien, kuni bro. Nanatna ni urnasa fotontona manokana ho tompon'andraikitra mamoaka ny rano maloto ihany koa ny mpanao gazety. Nilaza ny mpiambina ny toerana fa hisy ny lehibe andray anay. Rehefa avy nampiandrasina nandritry ny 5 minitra teo ny mpanao gazety sy ny solotena ny mponina dia nilaza indray ny mpiambina ny toerana fa tsy misy afaka mandray. Tsy maintsy mipetraka amin'ny ity taona ity ny lalana feny fitaterana an-dranomasina mba hampiroborobona. Ity sehatra ity raha ny fanambaran'ny talen jeneraly ny APMF ahafahana mampiroborobo ny toekarena manga ihany koa ny fanitarana ny fanatsarana ireo seranana hafa ankoatran'ny ao Toamasina. Notoloran'ny APMF ho an'ny ministeran'ny fitaterana tamin'ny tenandro ity ny politika nasionaly ny fitaterana an-dranomasina izay andrasana ny andaniana izany sy anivo ny filankevitry ny ministra Sibelara Andriamazava Rivo Randrianarintsoa. Teboka dimy no andrafitra ny politika nasionaly mikasika ny fitanterana an-dranomasina sisany zava-dehibe ao anatin'izany ny fandridrana ny fitaterana mba hitondra tombontsoa ny toekarenina. Efa nitaonany maro no mbola tsy tafapetraka ny lalàna feny fitaterana an-dranomasina ka ilaina ny fametrahana izany aingana raha ny fanazavanina. Mbola lesoka ihany koa amin'ny lafi ny fanaramaso sy ny fodidravitra sy eo amin'nyity sehatra ity izay tsy mbola afaka mifaninana amin'ny any ivelany. Nyireo antony ireo no nametrahana ny politika nasionaly ary nosingana ihany koa ny mikasika ny fanatsaran'ireo seranana hafa ankoatra ny Toamasina. Dingana manaraka dia mazava ho azy ny fitondran'ny ministera n'le projet de politique zany eo amin'ny sehatry ny governemanta zany. Fa ny faharoa dia hiditra amin'izay zany tsika amin'ny élaboration ny stratégie sy ny plan d'action hoe inona daholy ary a rehefa hita zany ny orientation sy ny zavatra important dia inona daholy ary zany ny asa ho atao zany a mba anatanterahana an'ireo le orientation ireo. Raha ny amin'nyity taony ity manokana zany a dia hoezahana zany a ny famoana ny lalàna aloha zany hoe ny code du transport maritime zany izay efa ela ny tokony namoana azy. Faharoa ho fitahina ihany koa ilay makasika an'ilay voalazako teo momba ny seranana dia ilay schéma directeur national de développement portuaire zany. Ary mazava ho azy a fandraika amin'izay a dia tsy maintsy zany hisy ireo fanavaozana samihafa amin'ny rafitra eo anivon'ny APMF zany sy aty amin'ny ministera ary a hisy ihany koa zany a ireo le taontsika hoe fampiofanana zany an'le olona miasa ao anatin'ny reo sehatra ireo a mba hotomba mba ho compétent zany izy a sy ho anana an'le tsoina hoe relève zany tsika amin'ny lafiny ohatra hoe administrateur des affaires maritimes, ny lafiny inspecteur des affaires maritimes, ny contrôleur des affaires maritimes satria reny olona reny zany ny mpanaramaso a. Nisy ny fakan-kevitra tamin'ireo mpisehatra rehetra amin'ny fitaterana an-dranomasina nahafahana nandrafitra ny politika nasionaly. Notolorin'ny APMF ao amin'ny ministeran'ny fitaterana tamin'ny herinandro ity ny politika nasionaly fitanterana an-dranomasina izay andrasana ny andaniana izany sy eo anivo ny filan-kevitry ny ministra. Mpanao gazety misa telo no notoloran'ny Transparency International Madagascar Initiative Loka tamin'ny alalan'ny fifaninanana Grand Prix Malina du Journalisme d'Investigation fototra amin'ny fanadiadiana endrika kolokolo ny voaka ny taona 2024 lahatsoratra momba ny trangana kolokolo tany amin'ny CHRR Morondava no nibata ny laharana voalohany sy efa tokony misy amin'izao ny fampiarana ny fifanaovatsy ny mpiara-miasa momba ny fiarovana manokana ireo mpanao gazety mpanao fanadihadiana hoy ny ho lafitry ny mpanao gazety fitiavana donia ivra sata. Misy 5 ireo fanadihadiana natolotra hodinihan'ny mpitsara tamin'ny fifaninanana Grand Prix Malina du Journalisme d'Investigation izay no karakarain'ny Transparency International Initiative Madagascar. Voatoatsy ny fanadihadiana ny famoana endrika kolokolo amina sehatra iray
tany amin'ny taona 1900 sy 1900. Samy resilahatra ny mpitsara fa nilatsoratra momba ny fitantanana ny CHRR tao Morondava, mbola ahitana kolokolon-dray no mendrika ho laharana voalohany. Nahazo ny laharana faharoa kosa ny lahatsoratra manatsikafina ny kolokoly eny anivon'ny hôpitalim-panjakana amin'ny sehatrin'ny fanafody. Ary laharana fahatelo ny lahatsoratra momba ny kolokolo sy fandikan-dalàna, moto no giazana entiny zandary manao ny asany. Endrika asa fanaovan-gazety isany manampy amin'ny fikaroana ny marina amina tranga iray eto amin'ny firenena mihitsy ny fanadiadiana lalina na ny jornalisme d'investigation. Mety hanotoana ny an'ny mpanao gazety mihitsy ny fanaovana fanadiadiana lalina ka antony tsy mahavitsy anisa ireo samy lasaka manao ny asa amin'izao fotoana izao. Efa misy anefa ny paikady apetraky ny olafitra fa na miaro ny mpanao gazety. Ny olafitry ny mpanao gazety naraka tamin'ny UNESCO sy ny force de sécurité. Ny FDS zany dia efa nandrafitra ary efa vita sinio protocole d'accord hiarovana ny mpanao gazety eo amin'ny fanatanterana ny asa, indrindra ny manao investigation any amin'ireny toerana saropady sy mety ahitany mpanao gazety aloha zareny tadio fa tanydonindoza koa ary zay mahasarotra ny asantsika mpanao gazety rehefa maka vaovao. Mety misy fandrahonana, mety misy tsindry amin'ny endriny samihafa. Dia misy ministera maromaro efa navitana an'izay protocole niaraka tamin'ny sikoa izay navoaka tamin'ny heritaona io tamin'ny fomba ofisialy fa vita sonin ny ministry ny polisy, ny ministry ny fiarovam-pirenena, ny sekretary ampatsakana vidin'ny gendarmeria, ny ministry ny atontany, ny ministeran'ny serasera izay tafiditra ao anatin'ny resaka hoe fiarovana ny mpanao gazety amin'ny fanatanterana zany dia anisan'io protocole d'accord efa vita sonin. Efa tokony miatra avy hatrany daorina amin'ny fanaovana sonian'ilay izy. Efa manana an'izany, efa mahafantatra an'izany tompony andraikim-panjakana rehetrarehetra ireo voatanisako ireo indrindraindrindra. Izy ihany koa andro ny fandefasana horonan-tsary fanadiadiana manasongatina ny zo aka vaovao sy ny fiatrehan'ny mpanao gazety ny fanagazan'ny fanjakana ao anatin'ny amenam-pahasalamana amin'ny aretina coronavirus. Tanteraka ny fitsinjara-pahefana tena izy rehefa manakaiky ny vahoaka ny fodirafitra asa fototra toy ny tompasalamana, ny sekoly sy ny rano fisotro madio hoy ny solombavim-bahoaka Ambodratry monapetraka ao an-tanety anosy ala araka izany ny village orange ahitana CSB2 PP ary toerana fakana rano fisotro madio. Misaina lamindrainy. Maro ny tanàna eo amin'ny manodidina ny vokotany an-tanety atsinanana ao amin'ny komina Mahitsy no tsy manana fotodrafitrasa toy ny tompo-pahasalamana na sekoly ambaratonga fototra na ihany koa ny rano fisotro madio ho ny ministry paositra marika ahafahany mponina mandroso ny fisin'ny fotodrafitrasa vaovao tahaka izao izy. Zavatra voalohany zany dia marina ny teninao fa ao ny fampianarana hitantsika zao sekoly tsara tare zao a voasolatra any amin'ny W hitantsika koa toy ny tompo-pahasalamana toy CSB2 maro ireo fokontany mipetraka mandidina eto zay tsy manana zany atao hoe fitoeram-pitsaboana zany a dia ty zany anankiray a isaorana be koa ary eo koa ny atao hoe rano atao hoe aina zay natolotra izy ireo eo amin'ny éducation numérique a dia mbola mitohy hatrany koa ny fondation orange moa dia efa manao an'izany éducation numérique zany a ary toanantsika foana ary ministera koa dia araiasa aminy amin'izay. Raha maro ny fotodrafitrasa mipetraka tahaka izao hoe ny fotony mandeha araka ny tokony ho izy ny fitsinjara-pahefana tena izy hoy kosa ny solombavam-bahoaka Ambodratrimo tombony manokana ho an'ny fokontany an-tanety anosy ala sy ireo tanàna manodidina azy ny fisin'ny ekografia amin'n'ity CSB2 vaovao ity. Zavatra fitokanana telo a no natao teto izay mifameno ataony fampianarana ataony rano fisotro madio a ary indrindrindrindra ny fahasalamana dia ny tokana ny CSB2 vaovao zany hoe io zany zao ny CSB2 fahavalo-telopolo ato anatin'ny distrikana Ambodratrimo. Mahafinaritra tokoa ny mahita zavatra toy izao ary isaorana hatrany hatrany ny Orange Madagascara fondation Orange moa zany miaraka tamin'ny association Tanjoa na mehan'izao a fotodrafitrasa zay hitantsika izao. Raha maromaro ny fotodrafitrasa vitotra izao a dia mazava loatra fa tanteraka ilay tsontsika hoe décentralisation effectif atradradradra itsika io satria lasa manakaiky ny vahoaka ny fitsaboana, manakaiky ny vahoaka ny fampianarana, manakaiky ny vahoaka ny rano fisotro madio. Ny mampiavaka kely an'ity CSB2 vaovao ity a dia misy ataoko hoe fahafahana zany ny ity ambanivohitra ity na dia somary lavidavitra ity any ary a afaka manao ekografia raha ataoko hoe eo Mahitsy ary ngamba to mbola tsy misy a zay Ambodratrimo ary mbola sahirakirana amin'izany ekografia zany fa aty ambanivohitra kosa amin'ny alalan'io CSB2 vaovao io dia afaka manao ekografia.
valampy telopolo atao anatin'ny distrika Ambohidratrimo ia teo a betsaka zany kanefa mbola tsy ampy satria mbola mandeha tongotra maro ny tanàna mandeha tongotra ataoko eo amin'ny 5 kilometre eo a vao mahazo an'izany CSB2 zany ny mponiny ety an-tanàna ka dia manantena fa mbola hisy ny fitohizany a ary mbola iampy ihany a ny fotodrafitra asa toy izao. Vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ny Orange Solidarité Madagasikara ny fikambanana tanora miady amin'ny zoma olombelona no nahavitana nametraka ny fotodrafitrasa CSB2 EPP ary toerana fakana rano fisotro madio tao amin'ny fokontany an-tanety Antsinanana izay notokanana omaly ity ny village Orange fa 60 napetraka ny Orange Solidarité Madagasikara manerana ny nosy. Fa ny restaurant Ashash dia manolotra fanomezana manokana ho an'ny mpanjifa rehetra mizao akatoky ny fetin'ny ray sy ny fetin'ny fahaleovantena izao anolotra ny paka saramanitra ho an'ny mpanjifa izy ireo ary azo jifaina amin'ireo point de vente rehetra izany. Tsy ho adinoana ihany koa ny crepe izay ny mpanjifa no misafidy ny fangaro atao aminy afaka manjifa eny amin'ireo toeram-pivarotana hatramin'ny 17:30 ny mpanjifa ary afaka maka sakafo entina mody hatramin'ny 18:30 mivony alatsinainy ny hatramin'ny alady ihany koa ny toeram-pivarotana Ashash rehetra. Ao anatin'ny akatoky ny asaramanitra tokoa isika amin'izao dia manolotra tolotra vaovao izay atao amin'ny crepe Ashash. Paka asaramanitra izany no niantsoana anazy. Izy io dia sady mety amin'ny fetin'ny ray no mety ihany koa mifanilian-dalana amin'ity fankalazantsika amin'ny fetim-pirenena ity. Paky asaramanitra izay mora dia mora tokoa satria 25,000 ariary monja dia ahafahanao mividy sy manjifa an'izay paka asaramanitra izay. Paka asaramanitra izany ahitantsika ny crepe varanga ito izy eto varanga miaraka amin'ny fromage miaraka amin'ny saosy samouray ary miaraka amin'ny oignon confit. Izay izany ny ingrédient mandrafitra n'ity crepe ity. Mampaky azy ihany koa dia fanteneniko teo hoe miaraka amin'ny pomme frite ilay izy dia miaraka amin'ny jus naturel izay safidinareo rehefa tonga ety amin'ny point de vente nareo. Apatrahivoko hatrany fa 8,000 ariary monja dia efa mahazo crepe atao amin'ny crepe Ashash ary izy ity dia nisy vokatra vaovao natao izany ny hoe personnalisé votre crepe. Rehefa tonga ety amin'ny point de vente kosa ianareo dia ianareo mihitsy amin'izay no hisafidy hoe inavy ny garniture atao anatin'ny crepe nareo dia izay no au fur et à mesure izany mampiavaka ny crepe atolotra antsika nanomboka tamin'ny volana mey teo izany. Ankoatran'izay ny nalalana ny crepe Ashash izay izany dia miezaka foana no manome tolotra vaovao ary ao anatin'izany ny fanaovana ny livraison izay efa natao foana hatramin'izay mbola mitohy hatramin'izao eo ihany koa ny emporte izany izay efa nalalana anay hatramin'izay ary misokatra foana ny point de vente na amin'ny 26 juin izany manerana ny Antananarivo manomboka eto bypass ka hatrany Ambatonakanga Analakely eny amin'ny fasan'ny karana any amin'ny akordiga ary any Talatamaty. Aza adinoana ny manaraka ny fandarana ny aty aminay amin'ny tapany faharoa amin'izao fampahalalam-baovao izao ary an'izany koa narahantsika ny conférence sur éthique militaire tamin'ny taona 2020 iarana amin'ny CEDS ary farany tsy adinoana any mirarosoantsika ray rehetra ho an'ny fetin'ny ray rampitso izay mirarosoa indrindra ho antsika tsy akanavaka ny ekipan'ny TV Plus kosa amin'ny tsy alaity dia mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray veloma toboko.